Atolotra anareo anio ny fizarana faharoa amin'ilay tantara nosoratan'i Sedera Nantenaina Rabearinala. Tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Efitra Hafahafa. Ireo hanome aina ny tantara, Vantsoa, miaraka amin'i Faly sy Rakoto ary Sinez. Tovo Razanamamonjy no nandray feo, Anjary Liva no nanatontosa. Zavatra efa nieritreretina ihany koa nge mantsy dokotera hoe anatona an'ireny mpanao fanafody gasy ireny zay e. Maninona hoe rankizy? Eny ho'a ry dada. Na zany aza sao dia mba tokony hanatona an'ireny le mpimasy ireny ihany tokoa tsika aloha e. Ireny ange manana traikefa momba ny resaka ohatran'itony zavatra itony e. Diso hevitra amin'izany nareo rankizy a. Diso izany. Fa ahoana hozy izy ianao dokotera? Mba betsaka ihany ange ny olona manatona an'izy ireny no milazany e. Humm. Famitaham-bahoaka kitsirano izao ireny ry se a. Aza mba minomino foana ohatran'izany hoa nareo. Aza mba manaiky ho voarebirebin'ny olona ohatr'izany e. Ahirato ny maso indrindra amin'izao vanim-potoana izao fa nareo ve ahoana e? Ka na ianao aza ve dokotera tsy mba efa mba hoe mahafantatra an'ireny ihany e? Humm. Raha hanatona any nareo dia mino aho fa zavatra tsy misy ifandraisany amin'ny harerahana akory no lazainy anareo eo dia eo nareo. Ary amin'izay dia tapatapakazo tsy misy dikany ireny no asainy kikisana dia avy eo sotroina. Nefa inona izao no dikan'ireny? Izay ilay nitenenako teo hoe izay zavatra mivaingana sy azo porofoina mazava tsara, izay ihany inoana fa izay no marina e! Dia raha mitazana eo ary izany e! Rehefa hitany eo ihany ve ny vokany tsy hino ny fisiany aloha na amin'ny farany? Ary sao kosa hoa i Haja ry dada dia tokony hihinana fanafody fampatoriana ohatra mba hoe tsy hisan'ny saina be loatra tsony amin'ny alina? Ah, tsy mbola ilaina izany aloha amin'izao e. Tokony tsy hanao vizana loatra fotsiny izy dia izay e. Ah, aleo fa ataoko mihitsy izay ry dada mba tsy hiverenan'ny zavatra toy ireny amiko intsony. Izay ry se ry Haja. Ary aleo amin'izay aloha antsoina ny olona rehetra fa efa vita ity ny sakafoko. Eh, andraso aloha hiakatra any aho ka. Fa ohatry ny mbola mahalasa ny saiko ihany hoa le resaka mahatotoa iny e! Marina e! Tsy dia hitako loatra koa aloha izay vahaolana nentin'ny dokotera teo ko! Aizako, lazainy indray ve rangaha fa hoe harerahana hono no mahazo an'i Antsa? Tsia! Za koa aloha tsy mbola niharana e! Nefa mino an'izany aho. Ka raha izaho tokoa moa izany no iharan'izany nahazo an'i Haja sy Sarobidy izany dia mba ahoana re? Inona no hataoko eo? Hiady amin'ny hery maizina? Ry zalahy izany koa nge dia efa tena tonga aty an-trano mihitsy izany manafika e! Fa ny tsy azoko aho dia hoe mba mahatotoa avy aiza loatra ary izany e! Izay koa no ohatran'ny mbola mampiasa ny saiko. Dia mahatotoa an'iza koa? Nefa ange izany dia ry zareo ihany no nipetraka tato amin'ity trano ity hatrizay e! Fa tsy hoe nisy olona hafa akory teo aloha. Hum. Ary ny amin'ity hevitra ity koa ary maninona no hoe tsy avelan'ny dokotera ho sokafana na hoe kitikitihana mihitsy e? Maninona ary tsy azoko mihitsiny. Zavatra sarobidy avokoa ny ao ka na ny zanany aza izany dia tsy mahazo manokatsokatra azy io. Nefa zavatra sarobidy inona nefa no mety ho ao e? Raha hoe mandinika an'izany amin'izao aho mantsy tsy 40 taonany maro koa ve izao izy io no tsy nisokatra e? Jereo moko, na ny varavarana aza ity efa tena malemy dia malemy. Ee, ny lakile koa ity efa mihitsoka sy harafesina be mihitsiny. Io ve raha vao dakana mafimafy fotsiny izao tsy dia tonga dia miparitaka ho azy ery? Jereo ko amin'izay indray ny lalitra manodidina ny tolàna efa miepakepaka sy miala daholo. Hum, raha izaho aloha no ohatran'ny dokotera dia havaoziko io ka. Dry, ary ohatran'ny misy zavatra, ohatran'ny misy zavatra mikorofodrofotra ange any aorianako an'izany e. Dry, fa inona ary izany? Marina tsy. Hay ve le sac ty ihany e! Neveriko fa inona koa ary fa ratsy be mihitsy ny saiko. Hum, aleo amin'izay hakatra any ambony ka variana eto fotsiny aho mandefa fisainana mandinika an'ity hevitra ity. Inona indray re mety hiseho amin'ity alina ity? Vao manomboka maizina fotsiny ny andro dia efa misavorovoro be ihany ny saiko. Hum, n'inon'inona aloha zava-miseho dia tsy hamoha ny sarobidy amin'ny torimasony intsony aho e. Alao izy rangahy hatory tsara. Sady io koa ve moa harena inona inona amin'izao zavatra izao? Fa efa mifiry tokoa aloha izao e. Ah, ay kosa efa dilan'ilay fotoana niaviany tamin'ilay farany iny. Tao anatin'ny 2 andro teo eo mantsy tsy nisy ninininona intsony. Ny antenaina dia mba ho sahala amin'izay hatrany e. An? Marina mafy tsy tena zay indray le feo tena izy mihitsy zay marina e. Feon'olona mandeha eo an-dalantsara. Zany fa manatona ny varavarana. Tena izy zany. Andraso aloha. Aiza moa le fingotra teo? Ay, efa nataoko tsara pirina tato tokoa. Ee, nampirimiko tato mihitsy ity andrasako an'izao fotoana izao e. Aleo rangahy dorana ity fa tonony mantsy no tsy tian'ireny matotoa ireny. Zay. Tena efa manetroka eran'ny trano izy izany. Efa midonaka sy maimbo raikiny ery. Ah, toa vao mainka aza manantona anie ilay izy izany e. Izay indray ilay rivotra mifofofofo mafy fa tafiditra ato an-trano. Marina mafy tsy toy ny tadio. Andriamanitro, jereo fa zakany mihevaheva mihitsy ny fandriana. Vonjeo e, vonjeo re fa aza ampijaliana ahy, aza ampijaliana aho a. Tsy nanao ratsy ange aho tompoko. Mba avelao re. Sahy indray ilay fofona maimbo be eran'ny trano. Marina mafy tsy azo iainana mihitsy ato. Tena miorina daholo ny dohako rehetra. Marina tsy ho faty ny ety angamba raha izao no mitohy. Jereo fa ity tany manatona ity indray ilay zavatra fotsifotsy lava be. Amin'izay anie ka anankiroa be izao eo zareo e. Aa e, aa hoa. Oka re. Avelo sa matotoa. Avelao aho a. Mandehana re nareo makany amin'izay toerana misy anareo any fa aza aty amin'ny tanin'ny velona no manako-taby e. Mandehana aho a. Mandehana fa tsy misy tokony hataonareo aty. Ty, toa vao maika azy izy. Vao maika ange izaho manatona aty amiko e. Ah, tsia hoa. Aza manantona aho anareo e. Aza manantona ahy re e. Ah, ah, fa inona ty ataony? Ah, ah, aza manakena, tanana mangatsiaka be. Mangatsiaka be hatramin'ny tenako manontolo, tena kenda aho ah. Miavaka. Toa nanjavona tampoka teo le zavatra fotsifotsy be nanakenda teo iny. A? Zay vao azoko nena marina. Zay vao nijanona ihany koa le tafio-drivotra be teo. Afaka ihany koa le fofona maimbo be. Kay, marary ahy izany tendako izany. Marina raha tsy saika maty aho. Andraso amin'izay aloha arehitra ity jiro ity. Dry, toa tapaka koa ny ary izy izany. Tena tsy mirehitra ity e. Dia inona ary no ataoko amin'ity maizina ato ity raha sanatria ka miverina tampoka eo iny zavatra iny? Ka ahoana ry sarobidy a? Nahita tory tsara ihany nareo alina a? Ah, natory tsara tokoa ka. Tsara izany anaka. Tsy nisy zavatra hafahafa niseho intsony. Ay kosa. Mhm. Marina ny an-dada fa tena vokatry ny tsy fahitan-tory marina no nahatonga an'ireny zavatra niseho ireny. Izany ange hoa e. Izay ilay efa nambarako anareo fa ise izany hoa toa ohatran'ny variana be ry Haja. An? Ohatran'ireny tsangambato ireny fotsiny se hatrizay nijoroan'i se teo izay ko hoa. Ah, ahoana tsara hoe ry dada? Fa inona no mahazo an'i se e? Marary angaha se? Ah, an ka. Tsy maninona akory ka. Ohatran'ny mba variana kely fotsiny re. Hatramin'izay nifohazana izay tokoa ange ry dada dia toa ireny olona very saina ireny izy e. Donim-potsiny vao maheno izay lazaina azy. Aiza kosa nisy an'izany ry sarobidy a. Hita mantsy ko. Fa ahoana tokoa aloha ianareo teo e? Fa inona ny zavatra noresahanareo teo? Jereo. Humm, tena marary mihitsy se ity ry Haja ka, marina e. Aiza ka na ny zavatra nambaranay teo aza izany dia tsy nisy niditra ny lohan'i se akory ko. I Haja a! Fa maninona ianao e? Hozy za tamin'i se teo hoe tsy nisy zavatra hafahafa niseho intsony ve tamin'ny alina sa mbola nikekerin'ny tsy fahitana tory tao ihany nareo? Izany ange no nanontaniako e. Ah, ka tsy nisy niniana intsony tokoa ry Dada. Vao natory kely sarobidy dia efa niesona ihany koa ny ahy. Tsy nisy inona intsony fa aza manahy nareo e. Hitanareo amin'izany ary, zavatra kely izay monja no nahazo anareo. Tsy misy idiran'i Dada Rabe any akory. Hum, izy ireny mantsy dia tsy mahalala afa-tsy ny mosavy sy ny narahan-dolo ihany nefa dia tsy nisy an'izany akory. He. Ny anao koa ve moa tsy izany foana? Hum, tsy eo aminao tokoa mantsy ny toerana ka mahay milaza ianao a. Izaho koa ny rangahy tsy hilaza n'inon'inona izay zavatra niseho tamiko alina, ary tsy hilaza izay mbola mety hiseho rahampitso na rafakampitso ihany koa. Aleo ho ahy samirery ny ahy fa raha izy mianaka ireto dia tsy azo ianteherana amin'izay mihitsy. O ry Haja a! Ahoana ry Sarobidy? Fa inona ihany ary ty manjo anao ty e? Ary sao dia mba mila fizahana mihitsy ary ny fahasalamanao? Fa maninona kosa ary azy ao aminao? Asa! Za indray ny anontanianao an'izany? Ohatra, ary inona koa ty amin'ny tendanao ty? A, aiza izany sarobidy? Fa io e, fa naninona io? O ry Haja, fa naninona io e? Fa aiza izany ry sarobidy? Io e, jeren'i Dada ange io amin'ny tendany io e. Ndry. Toa mangana be. Eny tokoa ary se fa, fa naninona io tendan'i se io e? Eh, zany ve ry Dada misy an'izany nga ao? Fa io e, io mididina ny tendanao io, toy ireny kendain'olo ireny angamba ny fijery azy. Nefa na izany aza ve dia dia ho mangana be ohatran'izao. Ah, andraso tokoa aloha jereko amin'ny fitaratra. Oh, hay tokoa ny marina. Tena misy faritra mangana be ity. Tena io ilay nikendra io matotoa alina e. Ary hitako ny mbola marary sy manaintaina be foana hatramin'izao ka jereo ity izy. Ô ry Haja, fa tamin'ny fomba ahoana no nahavoan'io aho fa se anie no anontaniana e? Hum, te tena tsy tsaroako mihitsy re ry dada na taiza na taiza no nahavoazana io a. Za aza eto vao vao tena gagako. Sao dia mba nokekerin-javatra na nandidizan'ny bibikely ireny ka tsy henon'i se akory izay nipetahany teo ko. Tena tsy fantatro mihitsy e. Hum. Dia tsy renao mihitsy tokoa ve nefa dia eo amin'ny tendanao izao e? Ah. Andraso marina fa zay vao tsaroako. Hum. Tamintsika le mipetrapetraka teo an-jaridaina tamin'ny iny angamba mety nisy bibikely nilatsaka avy amin'le hazo tao. Hum. Oh ry Haja, aleo aloha zana fa sao dia hanonitra be eo tiako izay vao tsy ho voatsabo haingana eny io e. Eny hoa. Eny ary e. Andao aloha any amin'ny toeram-pitsaboana any dia any ambony tsika manamboatra azy e. Dry, fa nisy inona ry sarobidy a? Fa ahoana? Fa marary angaha i Haja no toa lasa nentina any amin'ny toeram-pitsaboana ka? Eny ry Hery a. Tena tsy salama izy iny ka. Fa marary inona ka? Tsy hay mihitsy hoa izay nahazo azy fa misy mivantitra be eo amin'ny tendany eo. Maninona? Izany hoa. Fa angaha nitongavan'le mahatototo indray izany nareo alina? Aa, tsy nisy an'izany intsony ka. Hay kosa. Efa natory tsara izay fa mety nandadizan'ny biby angamba dia tsy reny. Ka hitako moa izy hatramin'ny naraina no toa ohatran'ny varimbariana tsy dia be teny izany ko. Tena voa mafy mihitsy raha ny fahitako an'i Haja ka. Raha ianao no nahita an'ilay tendany teo a. Hum, mampalahelo izy izany ko. Fa hono ary Hery? Hum. Efa salama tsara tokoa izany izao ianao? Ka efa firy andro kosa ve izay ry sarobidy dia mbola ho tadiavinao fa tsy ho afaka ihany izay fanaintainana kely tamin'ny lohako izay e? Hay, tsara izany ka. Hum, eny e, dadanareo ihany koa nge efa nanao izay azony natao amin'ny fahasalamako e. Hum. Izao aho izao efa ohatran'ny olon-drehetra amin'izay ka. Fa izany hoe Ny endriko kely hoa dia ny fitadidiako ny sy ny lasako no ohatran'ny tsy ampy eo amiko mihitsy e. Ka izany ve moa ry Hery olana intsony amin'izao fiainana izao a? Ataoko mantsy fa efa maizina tanteraka ny taratry ny fiainanao taloha. Efa pejy vaovao izao no raisinao. Na dia mafy tamiko tokoa aza aloha izany, eny e. Atao ahoana moa e? Aa, aza atao vato misakana ny fiainanao intsony re izany e. Hum, efa ohatran'ny manana fianakaviana hafa aho eto izao e. Dia ianareo izany. Mahafinaritra tokoa mantsy ange ny fitondranareo ato an-trano ato e. Ary eny e, isaorako anareo be dia be izany e. Ianao, i Haja, indrindra indrindra moa izany dokotera e. Fa inona tokoa moa izany no tena nahavoa anao e? Tsy mbola azoko tsara ange e! Ka hoe voadonan'ny tôbila ange hono aho dia torana tsy niantso ary tena e! Hay ve? Mhm. Dia ahoana ilay tôbila? Ka nitsoaka izany hono ilay fiara rehefa tsy nijanona teo e! Le toerana koa ny mangina be. Mhm. Sady malalaka ka tsy tratran'ny olona intsony ilay fiarako. Hay fa re! Hum, ny 3 andro teo aho vao nahatsiaro tena. Dia izay e, dia tsy nisy tadidiko intsony re ny zavatra rehetra e. Ka teo amin'ny manodidina nitrangan'ny loza angaha tsy nisy olona nahatsiaro anao? Tena tsy nisy nahafantatra ahy, izay no tena marina. Adray, fa ahoana koa ary izany? Fa avy aiza marina ianao e? Ka na izaho aza ange ry sarobidy mbola gaga mihitsy amin'izany e. Ny dikan'izany mantsy a, dia tsy avy ety amin'ny manodidina ety mihitsy aho fa avy lavitra matoa hoe tsy nisy mpahafantatra. Hum, marina izany. Izay mantsiny. Tokony efa tonga teny amin'ny hopitaly ny havako nitady ahy hatrizay e. Nefa dia tsy nisy izany hatramin'izay. Ah, tena mampalahelo izany ka. Dia efa izay koa moa izany ko. Atao ahoana e? Ary any aoriana any raha atao ary hoe miverina tampoka ny fitadianao dia inona ny ataonao? Izany aloha sarotra dia sarotra raha ny filazan'ny dokotera e. Nefa ataoko fa tokony hiomana amin'izany ihany ianao. Ka mbola miankina amin'izany ihany ange e. Mbola tena ankamatatra tokoa aloha raha ny amin'izao e. Ka raha ohatra ary ka hoe tonga izany andro izany dia tandremo izay sao dia adino a. Sanatria izany e. Nareo indray tsy ahy, tsy azo adinoina izany mihitsiny. Asa ko. Heverinareo fa ohatr'izao moa ary raha tsy hoe teo nareo. Eny mantsy hoa. O ry Hery a! Hery ô! Oay, miantso anao dada fa mandehana aloha vonjeo any vetivety izy aloha e. Eny tokoa. Ie, ho avy aho e! An ka efa nanahoana ianao izay? Ah, ka efa tsy dia maninona intsony aloha fa efa nahazo fitsaboana. Hay kosa, tsara izany. Sarobidy e. Hum? Mba ampidino rano kely amin'io thermos io azafady. Andraso ary e. Iny ary e. Misaotra. Tokony haka aina tsara ianao aloha fa tsy mandeha miasa any an. Ka tsy maintsy mbola miakatra any Besana anie izao e. Fa inona ary no mahamaika anao any e? Ianao aza ity tsy mbola salama akory. Oh, sarobidy a. Fa angaha moa misy fantatry ry zalahy ny raha toa ka tsy tonga any? Tsy misy asa mihodina mihitsy ny any e. Dia ahoana ary izany? Hum, aleo aloha ho any no hametrapetraka an'izay. Fa efa azoazo angaha? Hum, tsy maninona intsony hoa. Aleo handeha. Hay, ianao ity koa ka. Ny tena vao teo no nitsindrona dia handeha sahady. Ka ny asa re tsy afaka avela amin'izao e. Eh, alina indray ity ny andro. Alina mitondra fahatahorana ho ahy izany. Tena efa miferitr'aina mihitsy aho raha vao milentika ny masoandro. Ny an'ahy moa ny alina tsy mba ohatran'ny an'ny olona rehetra, fa alina miavaka mihitsy. Alina mitondra fijaliam-batana ho ahy. Fa maninona ary aza? Hum? Fa maninona? Inona ary ny ratsy vitako no za no mizaka an'izany e? Marina mafy tsy zay indray le rivotra fa mitsoka mahery. Jereo fa mivoa azoko anie izany varavarana izany e. Ataovy izay tianareo atao amiko fa miandry aho e. Marina raha tsy reo tokoa ilay zavatra fotsifotsy lava be anankiroa fa tamiko manatona mihitsy. Anakenda indray a? Sa haninona? Andriamanitro, ampio re ahy e. Omeo hery ahafahako miatrika sy miady amin'ny herin'ny maizina. Ary toa misy antsy lava be nge izany hatrangana avy any izany e. A? Tena tiavo izay aho izany vao ho faty raha izany. Tena ho fatin'ireto eto aho. Raha izao fahitako azy izao dia tena vonona ny hanatsantoka an'iny antsy iny mihitsy aty amiko ry zareo fa tsy hisy monga intsony. Dia inona re no ataoko e? Ah, inona no ataoko manoloana an'izao e? Aoka re e! Aoka re tompoko! Mifona re ahy e! Aza asiana amin'iny aho fa Vonjeo! Ah! An? Fa aiza izany? An? Efa maty ve? Ohatran'ny reraka be izany vatako izany. Fa inona tokoa aloha no niseho teo e? An? Le matotoa. Ee. Andeha hanatsatoka antsy ahy izy. A, ary nankaiza ilay izy teo? Lasa aiza? Za zany tena malemy tanteraka mihitsy mantsy. Fa aiza tokony ary aho zany? Toa tsy eto am-pandriana intsony mantsy aho. Ny raso hoe ato koa moa tena maizina be tsy hifankahitana mihitsy. Inona ary izany vao tsapako ato izany? Toa varavarana. Eh, dia ety ampita ity koa ny toa rindrina. Ah, aoka fa izay vao azoko. Eto an-dalantsara aza izany ity misy aty iray izany e. Eh, eto an-dalantsara. Dia ahoana? tsara izany. Reny matotoa reny ve izany no nametraka ahy teto? Fa nobatainy atao inona eto koa? Ah, andraso aloha hitsangana tsimoramora. Ah, zay. Dia andraso amin'izay hamindra moramora hamonjy ny efitrano. Ty koa moa maizina be ko. Aiza moa izany izao ny interrupteur ato an-dalantsara? Aleo aloha arehitra ny jiro e. Raha ny tokony ho izy izao ery amin'ny sisiny ery izany raha izao paoziko izao. Izay mihitsy satria mitodika avy amin'ny tohatra mankany ambony aho angamba. Ohatran'ny olona fanina koa mantsy ny tenako. Ee, izahay ity fa vao tsapako. Izay vao mazava ato. Dry. Ary toa mivoha midanadana ange izany varavaran'ny efitra makao aminay sarobidy izany e. Eny hoa. Ary tery izany ilay toerana nasiany ahy teo. Ee, tery amin'ry varavaran'ry efitra hafahafa ry mihitsy aho no nifoha teo e. Dia no nametrahan'ireo matotoa ireo. Ry lanitra o! Ary fa inona koa ary ity antso feno rà mitsatoka eo amin'ny varavarana ity izany? Fa antsy ahoana? Antsy feno rà. Fa raha avy aiza io e? Reto ambany reto koa mbola jereo fa mbola feno. Ee, dia mitomaka aiza ary izy izany? Andriamanitra o, tomaka ao amin'ny efitranonay? Fa ahoana ary izao e? Sarobidy a! Sarobidy no... A? Sarobidy hoa? Aza hitako. Aza mahita marina e! Aa! Aleo haingana ho jerenao izy ka. Sarobidy a! Sarobidy! Io eny. Matory tsara izy fa tsy maninona akory. Dry. Ary ty raha be eran'ny trano ty koa ahoana e? Fa ahoana ary izao? Fa inona ary ny zava-niseho tato e? Andraso aloha hoe ingainy ity lamba ity. Jereo ka hatrety ambony fandriana feno rà avokoa. Fa inona ary ny dikan'izao e? A? Ohatrany reraka be aho izany. Marary ihany sandriko. Fa maninona ary? Ohatrany mafy, mavesatra be tampoka teo. Fa, fa inona izany mandomando aminy vao tsapako izany? Kay! Fanina! Fanina aho ah! Ka mba efa nanahoana izao izy io ry dada? Toa mbola tsy mahatsiaro tena foana e. Hum, efa tsy dia maninona intsony izy ry sarobidy a. Hay kosa. Saingy mbola reraka fotsiny noho ny raha be loatra very taminy anie e. Hum. Tena. Hihaja. Fa maninona ianao e? Hihaja. Hihaja. Mandre avy eo aho ianao. Ok aloha ry sarobidy a. Na izany aza dia mbola tsy azo noresahana mihitsy anie izy fa aleo aloha izy hatory tsara e. Fa ahoana ry dada? Inona mihitsy ary no dia nahazoazo ny saiky nanaraka mbamin'ny eny tahaka izao? Hum, avy aloha izy aloha hatory tsara fa izao aloha no anontaniako anao e. Fa inona ny zavatra niseho alina? Ka inona moa niseho teo hoy dada ka? Ka tsy nisy zavatra hafahafa angaha, tsy haiko feon'olona na ohatr'izany e, izany ve no. Hum, hum. Hoe hoe olon-dratsy ve no tian'i Dada tenenina? Mazava be mantsy izao noho ny herisetra mianjady taminy ko. Ka raha olon-dratsy ange ry Dada, ny zavatra rehetra tato an-trano tsy nisy nipika na dia kely akory aza. Ka ahoana moa no ieritreretana an'izany ka? Ka izao anie ry Sarobidy e, mety tsy hangalatra velively anaka ny tena titiny amin'izany a. Fa inona? Ka ny ain'i Haja tsotra izao no kendreniko, izay no nahatonga ahy hilaza fa sao dia mba misy atsirambiny indray tamin'ny fanidiana varavarankely ohatra na. Aa, tsy nisy an'izany re ry Dada a. Ka tsy hitako mantsy izay tokony ho anton'izany ko. Ka ny mahagaga ihany koa dia nahoana no tsy nahare ninininona tamin'izany nandritry ny alina manontolo? Ka ianao anie ry Sarobidy efa resin'ny torimaso lalina ka Ka na dia izany aza e! Eo akaikiko ange Haja no matory e! Teo izy izany nisy nanindrona antsy. Amin'izay ihany koa, ny tanàna mifefy be io ka tamin'ny fomba ahoana ary no mbola nahatafidirany taty ka? Ka raha ny fahitako azy, olona manana lonilony sy kakay aminy ihany no nahavita nanatsatoka antsy toy izao ry Sarobidy a! Fa soa ihany aloha anaka fa mba nihisaka kely teo akaikin'ny fony ilay antsy fa raha tsy izany angamba dia hein! Dia iza anefa izany e? I Haja ve manana fahavalo ka? Dia tsy fantatro e! Hum, tena tsy hitako izay olona mankahala azy eto amin'ny manodidina eto. Ka tena sarotrarotra tokoa aloha ny eritreretana an'izay olona nahavanona an'izany ry Sarobidy a! Raha tsy manana olona ahiahiana isika dia tsy ho hita mihitsy izany. Dia inona izany ny atao e? Tsy aleo ve mampandre ny manam-pahefana amin'izao isika e? Hum, tsy mahamaika akory izany fa aleo aloha izay mahasitrana ny marary no atao e! Avy eo ho hita eo ihany izany ko. Ah, marina tokoa aloha izay e. Aleo omena izay fitsaboana sahaza azy izy anaka dia izay no atao. Fa ny mbola mahagaga ihany koa ange ry dada, ny amin'ireto rà be eran'ny trano ireto. Sy ny amin'ilay antsy nitsatoka teo amin'ny varavaran'ilay efitra iray io. Inona indray no mety ho antony nahatonga an'izany hoy ianao? Satria tokoa dia mbola hita teo ny antsy namelezana ny Haja. Raha ny eritreritro ny amin'izany anaka dia mety mbola nahavita nifanenjika tamin'ilay olon-dratsy ihany angamba i Haja na dia efa naratra io aza ko. Izany ve hoy dada? Ka mety mbola nikiry niady izy taminy nefa ny hery efa tsy mitovy intsony. Niezaka niverina tao amin'ny efitranonareo any izy nefa dia tao ny torana. Dia izay fotoana nivezivezeny teo izay no nahatonga an'ireo raha hitantsika sy mianaka eo amin'ny lalantsara ireo ko. Ary ny amin'ilay antsika? Iny indray dia mety karazana famantarana nataon'ireo tsy mataho-tody an, ho fampitahorana antsika ato aloha. Dia inona anefa ny hafatra tiany hampitaina amin'izany e? Iza ny fahavalontsika eto amin'ny fiarahamonina? Izay ange no tsy fantatra hoe iza e! Ka sarotra anaka ny hamantatra izay any an-tsain'ny olona any ah! Tena ohatry ny mampanahy ihany ka. Ka misy eritreritra ratsy ihany aloha tamiko ato an! Eritreritra ratsy hoe ahoana moa? Lasa ihany ny saiko hoe sao dia mba i Hery ihany ana no ambadik'izao rehetra izao ry Sarobidy a! Maninona? Fa inona ity lazain'i Dada e? Ataovy moramora aloha ny resaka ry Sarobidy a! Hery? Fa ahoana moa no eritreretana an'izany ka? Eritreritra ihany mantsy ny ahy Sarobidy a! Fa inona no mahatonga anao hieritreritra azy ohatra izany? Hum, tsy haiko aloha e. Ka rehefa tsy olona avy any ivelany mantsy dia mazava ho azy fa tsy maintsy avy ato amintsika ihany. Ka hatramin'izay nefa tato tsy nisy an'izany ka izay no nahatonga ahy hiahiahy azy ko. Dia hery ve hoy dada dia hahavita an'izany ka? Aa, tsy mino an'izany aho ka. Ka iza moa no mahalala e? Esory ao an-tsain'i dada kosa aloha izany eritreritra izany ka. Izay miaraka aminy eto mahafantatra tsara ny toetra. Hum. Aleo aloha hijanona any izany resaka izany e. Hum. Ka izao aloha e, resakitsika sy ianao ihany izany fa tandremo sao haparitaka fa manahirana. Hanendrikendrika olona tsy ampy porofo koa ve moa e? Eny ho'a. Oay. Io fa taitra angamba i Haja izany. Hum, marina izany, taitra izy io. Ah, fa aiza izany? I Haja. Dia mihevitra mantsy izy mianaka ireto izao fa tsy misy maheno an'izany resany izany a! Za anefa efa ela nijoro tato am-baravarana tato. Tsy hoe aloha hoe tsy fahalalam-pombany aho fa nahaliana ahy loatra ny nandre ny anarako voatonontonona teo e! Dia za tokoa no ahian'ny dokotera fa nanindry mantsy an'i Haja. Hum. Tena mampalahelo ahy tokoa izany ka. Amin'ny fomba ahoana moa no hahavitako an'izany e? Dia inona no tombontsoako amin'ny fahafatesan'i Haja? Soa ihany aloha fa tsy nino an'izay nambarany Sarobidy e. Efa mahafinaritra izany. Fa mbola mahalasa saina ihany hoa ilay hoe iza no nahavanona an'izao asa ratsy izao e? Iza no ambadik'io raharaha io? Dia iza ihany koa no mbola olona tafiditra aty anaty tanàna aty amin'ireo mpiambina sy alika feno tanàna ireo? Olombelona ihany sa matotoa? Matotoa mahavita manindrona antsy olona? Tena sarotra inoana ihany izany ka. Ka raha mitohitohy izao nge marina mafy tsy ho lany ripaka ato avokoa ny ray trano e. Hay, aza hitako aza mahita. Ary maninona tokoa moa raha ohatra hoe miala tsy mipetraka ato intsony e? Miala dia ny mbola tsy hitongavany ny tena. Nefa hum, ohatran'ny tsy mety ihany izany ka. Sao dia vao mainka aza izany no hanamafy ny ahiahin-dry zareo amiko ko. Hum, tsy mety izany ka. Kanefa inona ary izany no tokony hatao e? An? Ohatry ny tsy matiko lolo ilay tenin'i Dada tamiko tany Keo iny ka. Ahoana no ananan'i Haja fahavalo izany ka? Toa sarotra inoana avokoa izay nambarany. Tamin'iny alina iny tokoa mantsy dia tsaroako toa nisy nibata niala teo akaikiko izany izy. Saingy ohatry ny nalaiko nofy fotsiny. Izaho koa moa ohatry ny tsy tompon'ny tenako izany. Ka iza ary nefa no nibata azy teo ary nentiny taiza izy? Inona marina ary ny zavatra miseho ato amin'ity trano ity? Amin'izay indray toa mivadika hatrany no iharany. Ilay indray mandeha iny teo amin'ny tendany nisy zavatra hafahafa toa nisy nanakenda. Nefa dia mody natao fotsiny hoe nandadizan'ny biby. Izao indray ity dia zavatra hafa efa mihatra aman'aina tokoa no miseho. Eto tokoa aho vao ohatry ny tonga saina ihany fa hatramin'izay nipetrahanay tao amin'io efitra any ambony io no ohatry ny nitomboan'izany zavatra vavy izany. Ny mahagaga ihany koa dia tia izaho tsy maheno niniana mihitsy. Eny fa na dia hery mifanila hevitra aminay koa aza. Eny e. Andraso aloha fa i Haja mihitsy no anontaniana izay zavatra hitany sy nanjo azy. Fa raha izany no eritreretina sy tombatombanina eto, ho vaky loha am-pitoerana eto fotsiny ka. Ka efa nanao ahoana ianao izay ry Haja? Ah, efa tsy dia maninona intsony ka. Ianao ity toa efa mandehandeha sahady, sao dia mba vizana be e! Ka ty koa ve moa ry sarobidy dia entina handamaka fotsiny eo am-pandriana ao a? Mba mitsangatsangana manazatra tena kely e! Ka na dia izany aza e! Tokony mbola haka aina tsara aloha. Sady inona koa moa mahamaika e! Tsy aleo mba miandry salama tsara? Hum, aza manahy ianao a! Tsy maninona intsony aho. I Dada aza anefa niteny fa efa azo esorina amin'izay ity sparadrap amin'ny takibako ity e. Efa nikatona mantsy ilay ratra. Ay, tsara kosa izany ka. Sarobidy e, fa inona no mahavariana anao? An? Fa misy inona hoa? Aa, misy zavatra tiako hanontaniana anao an. Zavatra inona ary izany e? Mipetraha aloha ianao eto vetivety ary e. Ay, mihaino anao ary aho. Mikasika an'izao zavatra manjo anao izao. Fa maninona hono ny zavatra manjo ahy? Hiaja. Mbola tsy mazava amiko ny nahavoanao ohatran'io. Mba hazavao amiko re izay zavatra nihatra taminao e. Ka inona indray moa ry sarobidy no mbola hazavaina aminao an? Hum? Tsy efa ireny voalaza ireny avokoa ve e? Aa, tsy mino an'izany aho. Ka tsy efa mazava aminao ve ny fanazavan'ny rainao ry Sarobidy a? Vinavina avokoa ny an'i Dada ary tsy izy ihany koa no niharany ka hitantarana izany fa ianao. Ka miangavy anao re ahy e! Aza misy afenina ho amiko izany. Sady vadinao ange ahy e! Ka na vadiko aza angaha moa ianao voatery hino ahy e? Ihaja. Fa inona ary ity? Hum, sady tsy misy zavatra tsaroako koa mantsy e. Torana fotsiny aho tamin'iny fotoana iny. Ka tsy mitombina izany zavatra lazainao izany ry Haja. Raha torana ianao dia tokony izay zavatra niseho taorianan'izay no tsy tsaroanao, fa izay zava-niseho taloha kosa mbola tsaroanao sy ao an-tsainao ao tsara. Fa inona indray ny ary no marina mbola hafa tadavina e, hein? Sa hamorona? Efa izay dia izay ry sarobidy a. I Haja! Fa tsy matoky ahy intsony angaha ianao? Hum, mampalahelo ahy izany ataonao amiko izany ka. Fa oviana moa aho ry sarobidy no nilaza fa tsy natoky anao intsony e? Ary oviana ihany koa aho no mbola tsy nilaza izay hitako sy niseho tato amin'ity trano ity? Nefa tsy nisy nino ahy nareo mianakavy. Ny fanazavan'ny Dokotera Hervé rainao ihany no inoanao lavitra noho izay ambarako aminao. Inona moa no azoko atao amin'izany ry sarobidy e? Tsy aleo mangina? Asa? Andrasany ho faty mihitsy angamba ilay olona vao hanamarina an'izay lazainy. Andray. Tsy misy olona afaka hanino ahy mihitsy ato amin'ity trano ity mantsy e. Ka dia aleo izany miandry fahafatesana. Fa inona anefa e? Ka reny ihany laza izay hitan'ny masontsika sy ianao mihitsy. Nolazain'ny dokotera rainao fa nofy atoandro, rediredin'ny tsy ampy torimaso sy ny sisa. Izay koa moa ianao dia nino azy ery. Fa mbola tohiny iny angaha? Eny e, tsy hoe manambany ny fahaizany aho akory sanatrian'izany. Fa misy kosa zavatra tsy takatry ny sainy eritreretina sy tsy voaporofon'ny siansa araka ny fahaizany. Dia mino ny fisian'izany ny Malagasy maro toa ahy. Ekeny ny fisian'izay zavatra tsy zavatra vitany avy amin'ny heriny tsy fantatra. Izany nefa tsy finoanoam-poana araka ny filaza fa tena nisy. Ary izany no nahavoa toy izao. Vavolombelona amin'izany ny tenako ry sarobidy a. Izany no izy e. Izany hoe le matotoa niseho tamintsika indray alina iny izany no. Izay no marina e, matotoa. Ka asa ianao na ino ny fisiany na mbola hiziriziry amin'ny hevitrao ihany koa. Tsy dia mampaninona ahy loatra aloha izany e. Ihaja, masiaka loatra kosa ianao izany e. Izay eritreritrao ihany io ry sarobidy a. Ka ny fomba ahoana aminao no mbola tsy hinoana an'izany ihany nefa e. Efa ireny no nahazo anao. Efa saiky maty nge ianao e! Ary izaho milaza aminao fa mahery vaika loatra ny heriny, ary matanjaka izy. Mifona aminao aho ry Haja fa tsy nety tokoa ny nataoko a! Izay hitan'ny masoko no tokony ninoako aloha. Ka na izany koa aza tokony nanamafy an'izany hatrany ianao. Ianao marina ko. Fa ahoana e? Raha nilaza an'izany taminao na tamin'ny rainao, ataoko fa efa fantatrao tsara ny valiny. Fanafody fampatoriana mahery vaika no nomeny ahy. Fa afaka izany angaha ireny matotoa ireny? Mandositra izy amin'ireny? Ah, oka re e! Aza tohizana intsony. Ka izany no marina ka atao ahoana ary e? Ka ahoana aloha ny fomba fisehony fa mbola tsy novalianao ange ilay fanontaniako tany am-boalohany e? Ay, izao ary ka henoy tsara fa ho tantaraiko anao hatramin'ny voalohany izany. Ah, mihaino anao aho. Dia izany izany ny fandehany tao e. Hay va re. Ka tsy ho fantatro mihitsy izany raha tsy nazavainao tamiko ohatran'izay ny e. Izany no niainako hatramin'izay ry sarobidy a. Tena mampatahotra ry Haja. Angaha moa izy ianao vita mora toy izany ny tao? Dia inona izany no eritreretinao hatao manoloana an'izany? Misy zavatra efa nokasaiko tokoa saingy mbola miandry kely aho aloha. Ka mbola hiandry rahoviana indray ary e? Tsy efa matiny eo ihany ve ianao mandra-piavin'izany? Saingy mialohan'izay aloha dia tsy misy mijanona matory eo amin'io efitra io intsony tsika sy ianao. Ka ny amin'izay indrindra mantsy. Inona no tsy mbola ahazahoanao antoka an'io hevitra io foana hatramin'izao? Any mantsy no tena alehan'ny saiko ry sarobidy a. Ka hoe ao amin'io trano io izany no ahianao ho misy angatra? Ka izany no mivoaka ao mampitahotra anao? Tsy mbola hitako aloha izay tena hanamarinana ny tena marina e. Fa tokony hanaraka an'izay lazaiko fotsiny ianao. Eny ary e. Tsy maninona rehefa izany no hitanao fa hampety ny fahasalamanao. Ka eritrereto tsara anie ry sarobidy fa hatramin'izay nifindrantsika tany no tena nampihetsika an'izao zavatra rehetra izao e. Eny ho'a. Fa ny amin'io hevitra io ihany koa aloha no tokony asiana hevitra ihany e. Lasa saina ihany aho tamin'ilay zavatra nihatra taminao iny e. Hoe ahoana izay ry Sery Hery? Ka hoe inona no tena marina tamin'izy iny an? Hum, mbola mistery amiko izany ry se hatramin'izao a. Fa ianao ve aloha mino hoe olona tokoa no nahavanona an'izany e? An? Olona? Tsy haiko aloha e. Zavatra fotsifotsy lava be iny ihany ilay izy. Dia ny tsy azoko ange nefa hoe inona izany no tena tadiaviny aminao e? Eh, ka izay mihitsy no mahagaga ahy, izy rahateo moa tsy miteny fa mitady ny hamono ahy fotsiny. Dia ireny moa no nanaovany ahy. Tena mampatahotra izany ko. Fa inona ary no mety ho antony e? Ohatran'ny misy zavatra mampanahy ihany ry se a. Eh, ny amin'inona ry Haja? Ny amin'io efitrano ohatran'ny hafahafa io. Sa ve se tsy mahatsikaritra an'izany? Eny e, sarotra aloha ny mandainga fa na ny mandalo eo tokoa aza ange indraindray ohatran'ny misy zavatra mandindona hafahafa izany mihitsy e. Eh, za ry se manao hoe mhm. sao dia eo amin'io trano io ary no misy zavatra hafahafa. Ka zavatra hafahafa inona anefa e? Asa, Mety izany koa ve no ao ambadik'ireny famonoana anao ireny? Asa? Andraso fa mbola ho avy ny fotoana e. Fa inona marina ary no tena mampiahiahy an'i Haja amin'ity hevitra ity e? Dia inona koa no zavatra tehirizin'ny dokotera ato ka hoe tsy hamelany an'iza n'iza hitsofoka ato? Hum! Ohatry ny zavatra mahaliana ihany koa nge amin'ny lafiny iray e! Ko raha ato ve izany moa no fanalahidin'izany tantara izany? Maninona rangahy raha ndeha ho topazana maso kely izy ato a? Sa ahoana? Hum! Inona re no atao e? Zao mantsy ato zao no tsy misy olona afa-tsy za irery ko. Eny hoa. Andraso. Andraso aloha hitadiavako fitaovana hamahana an'ity varavarana ity eto ity ka. Zay, zay fa nivoty e. Ary aleo amin'izay hoe hiditra hijery an'izay zavatra ato. Hum, ndraso aloha averina amin'ny toerany ihany ity varavarana ity sao sanatria ka misy mandalo eo ry zareo. Zay. Ay, ary toa maizina be koa nge ato izany e. Marina raha hifankahitana mihitsy ato. Ah, ndraso aloha. Ndraso aloha arehitra ity jiro labozia ity. Zay. Fa, fa inona ary ity? Ry lanitra ô! Andriamanitra ô, to, taolam-paty sy karandohan'olona efa maina avokoa ireto manodidina ireto. Dray, dray ireto izy marina, te, tena mampatahotra ity mijery azy. I, izy daholo izany ireto. Vovo-paty sy taolana maro isan-karazany. Zavatra tena mahatsiravina. Ary inona koa eo ambony latabatra misarona lamba io? An? Andraso hoe jerena. Oadray marina, fa inona koa ary izany zavatra voadakako ato ambany izany e? Ato ambany ato. Dia, toa kitapo kely efa antitrantitra. Andraso hoe, andraso hoe jerena izay ato anatiny. Toa, toa kara-panondro maromaro no ato. Ie, ndraso e. Karazana kara-panondron'olona ireto e. Dia an'iza ary ireto? An'ireto olona efa maty ireto izany? Ty ary ty. An, ohatran'ny, ohatran'ny fantatro ireto sary amin'ny kara-panondro anankiroa ireto. Ao aloha e. Ramangamiadana Bertrand. Dia ity ramatoa ity kosa Razafindrafara Albertine. Ohatran'ny efa henoko ange izany anarana izany e! Fa iza ary ireto e? Ohatran'ny ohatran'ny efa nisy toerana nahitako an'ity rangahy sy ramatoa ity mihitsy. Taiza ary? Hum. Hum. Andraso aloha jerena ny atsy amin'itsy zavatra misarona lamba etsy ambony itsy iretsy ka. Fatin'olona ihany koa ve? Kalolo hoe, andraso aloha esorina moramora ny lamba eto ambony. Zay. Dry. Ry lanitra ô, fa, fa izy ireto? Andray! Dada sy mama! Oadray, fa inona izany e? Toa misy rivotra mifofofofo mafy ange izany e! Avy aiza izy izany? Toy ny tadio tafiditra ato amin'ity efitra ity. Ry lanitra ô, fa inona ary ity e? Izay dia ohatran'ny niorina tampoka teo koa ny hodi-dohako. Matahotra aho ka. Ary inona koa ty zavatra manatona aty e? Zavatra fotsifotsy be anankiroa tamy manatona ahy. Vonjeo e! Vonjeo re re olona e! Vonjeo maty ny ahy e! Vonjeo. Tena mafana be koa izy izany ka. Eh, eny oa. Ary nankaiza koa ary Hery? Ohatry ny tsy misy olona ange ato e. Aiza izy fa tsy ao ihany e. Ny trano ity mibanabana fotsiny. Hery a! Hery ô! Fa nankaiza marina ary izy? Mety nisy nalehany angamba. Ary sao dia any ambany kosa e? Hery a! Hery! Ah! Andriamanitra ô! Hery! Fa aiza izy e? Fa naninona ianao? Io mitsirara ery amin'ny efitra ery izy ry Haja. Mandehana haingana ianao vonjeo eny izy. Ohatray marina. Hery a! Hery! Fa maninona ise? Fa maninona izy? Hery a! Tena tsy mahatsiaro tena ity sarobidy a. Aleo mihitsy aloha izy ho bataina ery am-pandriana ery. Oe, Hery a! Fa naninona ianao e? Hery a! Hery oa! Ohatry ny tsy mahare anao akory ange izy e. Hery a! Mahare ahy ve se? Hery a! Fa naninona ianao e? Fa ahoana ary? Inona no tena nahazo azy io ry dada? Hum, efa tsy naninona mihitsy anie izy teo e. Fa efa tsy nisy natahorana mihitsy ara ny hainiko. Jereo nge ty izy e. Fa raha araka ny fandinihako azy anie dia tena nisy choc mafy mihitsy nahazo azy ka nihatra mafy tamin'ny lohany io indray izany ko. Zany ve? Mety voadona io izany dia nianjera. Ah, io izy fa efa taitra. Ah, fa, fa aiza izany e? Ah? Hery a. Ay, kay, marary ahy mafy izany lohako izany. Aza mbola mihetsika mafy aloha se. Fa, fa naninona ahy? Ah, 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 ataonareo inona ah? Fa hono a, inona tokoa aloha nihatra tamin'ny se teo e? Fa, Iza avokoa nareo reo? Za ihany reto ry Hery a. Ia, nareo iza? Ary taiza no nahalalanareo ny anarako e? Fa maninona ary izy izany e? Ohatry ny mirediredy ange e. Eny hoa ry dada. Sa ahoana ny fahitanao azy? Hum, sao dia very fitadidiana fanindroany indray ary izy? Hum, raha izao fahitako azy izao aloha anaka, efa manomboka misy tsaroany ihany ny fitadidiany ka. Izany ve ry dada? Eny oa, efa manomboka miverina aminy tsikelikely angamba izany ny sainy izany ko. Hery a, za ihany ange reto e. Sa tsaroan'i se indray? Fa ahoana e? Ny lasako inona no tsaroako hozy nareo? Ary inona no ataoko eto an? Hery a! Fa tsy tsaroanao ve izay e? Nareo? Andraso tokoa e! Dokotera, dia i Haja, ary ianao i iza moa? Sarobidy. Ah, oka, oka fa zay tokoa vao tsaroako marina. Eny e, marina tokoa izany ry se, ry Hery a, izany mihitsy. Hery a, fa naninona i se ary inona nanjo an'i se e? Nahazo ahy? Eny hoa. Ka tsy fantatray mihitsy ange izany ry se e. Ohatran'ny reraka be izany ny lohako fa ah, ah, aleo aloha haka aina kely mihitsy ka. Eny ary e. Rehefa avy eo tantaraiko aminareo ihany izany e. Marina tokoa izany rankizy a. Aleo aloha izy haka aina fa vao maika izy rerahantsika amin'izao fanontaniana rehetra izao sahady ko. Rehefa avy eo re izy ho tantarainy ihany izany e. Ny tena marina izany e. Ka andao ary aloha isika andeha hivoaka vetivety e. Eny hoa. Lasa vetivetika aloha izany izay ry se a. Ah, eny ary e. Rehefa avy eo ry Hery dia miverina eo aho mbola manome fanafody an'i se ihany a. Ah, ia, misaotra betsaka re dokotera. Ny lasako. Miverina amiko tokoa izany ankehitriny mantsy a. Taorianan'iny zavatra hitako tao amin'ilay efitrano tao ambany iny. Zavatra mampihoron-koditra sy mampatahotra tokoa. Zavatra mampalahelo ihany koa nefa. Tsy mampino. Mampalahelo satria hitako tao ireo ray aman-dreniko izay efa nikarohako hatramin'ny ela. Ray aman-dreniko. Mazava ho azy ange izany fa ity dokotera ity mihitsy no namono ary nilalao ny fatin'izy ireo e. Hum, zay. Dia sahanao tokoa izany ry dokotera a. Tena tsy matahotra an'Andriamanitra ianao e. Noho ny fahatairako mafy tamin'ilay fanokafana ny lamba nisarona ny lohan'izy mivady no niverenan'ny fitadidiako indray ka nahasafotra ahy teo. Efa taona maro tokoa moa izay nitadiavako azy izay. Hitako ihany izy ireo ankehitriny. Nialany tany an-tanàna tamin'izany fotoana izany tokoa mantsy dia hoe hiasa aty an-drenivohitra. Hum, ary eto ihany koa nge izany vao tadidiko fa hoe miasa amina dokotera izy mivady e. Marina izany. I dada atao hoe nanao gardien tao ary mama niasa trano. Hay izany ka tato amin'ity trano ity izy no niasa. Dia izao niharan'ny herisetra izao. Hum, mazava izany e. Ary efa betsaka ihany koa nge ireo taolam-paty eo ambany eo ireo e. Dia olona efa novonoiny avokoa nge izany ireo ary avelany ho maimbo sy maina ao ny fatiny e. Dia izay izany no antony hoe tsy azo amahana ny efitra ao ambany ao. Fa mbola mahagaga ahy ihany koa aho dia ny nahatafavoahako tao amin'ilay efitrano tao e. Nefa ange zaza safotra e. Teo amin'ny lalantsara hono aho no nivalapatra hita ny sarobidy. Ny varavaran'ilay efitra hafahafa nihidy ohatran'ny tsy nisy niniana niseho ka dia tsy nisy nahafantatra ny fidirako tao ry zareo. Tsy azoko mihitsy. Ahoana ary no nahatonga an'izany e? Dia inona no mistery fonosiny? Dia ahoana izany izao no ataon'i Hery amin'izao fiverenan-tsainao izany? Tsy azoko, inona moa no tena tian'i Sarobidy ho tenenina amin'izany ka? Efa nifampiresaka an'izany ihany isika vao tsy ela akory izay e. Tanteraka ihany izy ity. Tsy dia mampiova inona amiko aloha ny fahafantarako an'izany amin'izao e. Indrindra ihany koa, hum, mbola mandeha miandalana izany e. Aa. Ka tamin'izay ihany koa nge Raha tsaroako dia niteny taminao aho hoe miankina betsaka amin'izay zava-miseho eo ihany ny fanapahan-kevitra raisina e. Eny e, dia ahoana ka? Ka inona moa e? Efa ato aminareo aho izao ka mbola tiako hitohy izany fifaneratserantsika izany ko, raha mety nareo. Ka zay ve moa ry Hery haninona amin'izany a? Fa hono hoa? Manina tokoa moa aho raha mba hilazalazanao sy hitantaranao izany fiainanao lasa tany aloha izany ohatra e? Hay, ny ampahany izay mba tadidiko ihany angamba no lazaiko ny sarobidiko. Eny hoa. Ohatra hoe ny amin'ireo ray aman-dreninao sy ny sisa re e! Hay, zanak'olona tsy dia manahoana loatra aloha ry sarobidy e. Tsy mba manana ray tam-po ihany koa fa lahy tokana. Lavitry ny tanàna eto ny toeranay. Dia nilaozan'ireo ray aman-dreniko nikarama taty an-drenivohitra aho, ka nipetraka tao amin'ny dadatoanay aho izany. Dia avy any indrindra aho no niala tamin'iny fotoana nahavoazako iny. Hay! Izy koa moa tsy dia nivaky loha tamin'ny tsy fahitana ahy satria nandeha tsy nilaza aho tamin'ilay niala tany e. Fa hoe handeha ho aiza hono ianao ry Hery? Ka hoe hitady ny misy an'i Dada sy Mama mihitsy ka. Izay izany no tena foto-diako hatramin'ny fiatombohan'ny tantara e. Dia ahoana kosa izany? Fa aiza izy ireo? Ohatry, toa variana be i Hery e! Fa maninona? Aiza izy ireo hoy izy ianao? Eny hoa. Vao haingana foana izao no nahafantarako fa efa maty izy ireo ko. An? Maninona? Izany e, maty ny vonoan'ny sasany. Fa inona kosa no antony e? Kasoparana tsotra izao raha ny fahazahoako azy e. Andray. Tsy hitako mantsy ange izay hoe zavatra alaina eny aminy satria olona tambanivohitra mahantra sy mavomavo ireo ray aman-dreniko ireo e. Andray kosa ry Hery. Hum, tena mampalahelo izany e. Izay tena antony mazava aloha tsy mbola fantatra e. Olona tsy matahotra an'Andriamanitra kosa izany olona izany ka. Eny e, angaha moa tsy mbola hivaly aminy ihany izay nataony hoy ianao ry Sarobidy e. Fa hono ary Hery? Ahoana hozy izy ianao ka? Raha nanaraka tsara ny fitantaranao teo aho, toa hoe mbola andalam-pitadiavana an'ireo ray aman-dreninao ianao izany e? Ehe. Ka tamin'ny fomba ahoana ary no nahafantaranao fa hoe maty nisy namono izy ireo ka? Fa angaha efa hitanao ny porofon'izany? Ka eo indrindra tsika ange izao e. Amin'izao fotoana izao indrindra no hanararaotako hitsofohana ato amin'ity efitra ity. Mbola lasa nivoaka any mantsy sarobidy. Ary dokotera tsy tonga eo raha tsy ratoandro. Hery indray moa mbola variana any ambony any ka ataoko fa tsy hidina velively hivezivezy eo. Aleo rangaha ho potsehako amin'ny bara pince ity lakile ity. Tsy maintsy misokatra ny anaran'ity anio ary tsy maintsy fantatro izay ao anatiny ao na inona na inona. Zahay. Ary andraso amin'izay atosika tsimoramora dia hiditra ao anatiny. Mhm. Mino aho mantsy fa ato amin'ity efitra ity mihitsy misy matoto mampitahotra isan'alina. Andraso fa ho hitako eo ny aminy. Ihaja! Ah, fa iza izany e? Za ihany e, Hery. Hery fa ahoana? Fa inona no ataonao ao e? Hum, raha tratran'ny dokotera amin'izao angamba ianao dia ho loza ny hanjo anao ry Haja. Tsy miraharaha an'izany ary se a! Misy zavatra tiako ho porofoina ka zay mihitsy no antony ijereko azy ato. Fa inona anefa no tianao ho fantatra e, hein? Ato amin'ity hevitra ity mihitsy ry se no misy zavatra hafahafa. Misy zavatra mamono ahy ka hila handatsaka ny aiko mihitsy. Dia ao amin'io hevitra io izany no misy an'ilay mahatotoza izy ianao? Aza miteny mafy se fa avia se aty raha hanaraka ahy. Andao tokoa ary e! Sady misy zavatra tiako holazaina anao ihany koa. Fa inona izany? Aa, andao aloha fa rehefa ao anatiny ao tsika miresaka e. Ka midira ary e. Hum. Ampireto aloha iny jiro any aminao iny fa maizina be ato e. E marina, andraso tokoa. Zay. O, ohatray marina. Fa misy inona ary se a? Fa ahoana izao e? Fa nankaiza? Inona no tsy hita e? Nankaiza ilay izy teo e, an? Tsy azoko izay lazain'i se ka, marina e. Fa inona ary ity mampitanondroka tampoka an'i Seta io e? Toa io latabatra lava tsy misy n'inon'inona io foana no dinihan'i Seta tsara. Ka tsy hita tato ange ry Haja i Dada sy Mamy e. Maninona ry ery? Tsy hita tato ny fatiny e. Ty. Fa maninona koa ry se ty? Sao dia mbola tsy salama ry se ty e? Teto izy ireo e, ary efa nafindra ny toerana angambany. Dia nataony aiza koa ny fatiny e? Fa inona re ty ry lanitra ô? Fa adala ve ery ty e? Ah, tsy adala ry se a. Hum, andao aloha tsika hivoaka tato e. Mila miresaka amin'ny dokotera aho. Oh re ry a, maninona tsara? I se ve adala e? Andao fa tsy misy an'izany eo ry Haja. Ka na ny nidirana tato aza tsy atao fantany akory ka hiresaka ahoana indray? Aa, andao hiakatra any ambony hoa. Tsy miala eto aho raha tsy hazavain'i se amiko mihitsy aloha izany antony izany. Te hahafantatra ny marina ianao ry Haja? Izay ny antony nidirako tato. Ka andao tsika ho any aminy hoa fa any ny fanalahidin'izao tantara izao. Manaraha fotsiny ahy ianao ry Haja. Eny indray arako. Marina mafy raha misy azoko ity. Fa iza ary izany no ambadik'ity tantara ity e? Andry, fa taiza ty nalehanareo roa lahy teo e? Izay nefa efa nitady anareo eran'ny trano tsy nahita anareo akory a. Eny hoa. Dokotera, mbola tsy ampy anao ihany ve ny efa vitanao hatramin'izay no mbola nataonao aiza indray ny fatin'ireo ray aman-dreniko e? Ohatray. Misy inona fa misy inona ry Hery no. Dokotera, manontany anao ange e. Fa inona ary ty lazain'i se e, an? Hery, fa maninona ianao e? Dokotera, aza mody fanina ianao e, an? Fantaro dokotera fa tsy hanaiky an'izao velively mihitsy aho an! Fa tsy efa sitrana ve aloha se ry Hery a? Sa tsy narahan'i se atsakany sy andavany akory ireo fanafody nomeko an'i se ka izay no mampidelira an'i se ohatr'izao angambako? Efa narahako tsara tokoa izany dokotera a! Ary ianao dia ianao ihany tokoa no nanasitrana ahy ka efa salama tsara aho izao. Fa maninona izy io ry Haja? Aleo izy aloha hitendry sarobidy a! Fa ny nataonao an'ireo ray aman-dreniko kosa dia tsy ho sitrana ato anatiko na oviana na oviana dokotera. Hazavao aloha izay tianareo tenenina ry Hery a! Henoy tsara ary aho. Nareo roa angamba sisa no tsy mahafantatra izay zava-misy fa dokotera kosa dia mody fanina ihany. Tsaroanao moa ry sarobidy tsika sy ianao le eny e, vao omaly e, niresaka ny amin'ireo ray aman-dreniko. Nisy namono izy ireo aho taminao. Ary mbola tsy nolazainao tamiko hoe ahoana ny fomba nahafantaranao an'izany? Tsy iza akory fa dokotera no nahavita an'izany. Ah! Maninona? Ah! Ianao ve no nahavita an'izany ry dada? Inona ity lazain'i se? Sao mba. Ianao dokotera no namono azy a! Namono azy ireo ka nanafina ny fatiny, izay! Aa! Tsy mino an'izany aho ry Hery a! Mbola marary saina angamba ianao. Oh, sarobidy a! Aleo izy aloha hiteny fa aza sakananao a! Ee, rediredin'adala nen'lah e! Shh! Fa ahoana izany ry dada? Aza mandà intsony ianao dokotera a! Marina ny voalazako! Oh ry Hery a! Manana porofo hanamarinan'lah an'izany ve elah? Tandremo kely fa vidian'ny lahy lafo izao fanendrikendrehana sy fanosoram-potaka ataon'ny lahy amiko izao a! Tsarovy za ange no mbola nanavotra sy nanarina ny fiainan'ny lahy ohatr'izao e! Ananako dia ananako tokoa ny porofo e! Fa ahoana lesy ry Hery a? Rehefa novahako ilay efitra tao ambony io mantsy dia tao avokoa ny. A! Andraso aloha! Fantatrao tsara ny tohin'izany e! Fantatrao tsara! Fa inona anefa no tao e? Inona no tao amin'io efitra io? Taolam-paty avokoa no tao ary nisy ihany koa ny fatin'ireo ray aman-dreniko. Tsekakiko. Ka io eo dokotera no nilalao ny fatin'izy ireo nandritra an'izay taona maro izay ko. Ah! O ry dada! Fa inona daholo izany zavatra ambaran'i Hery izany e? Hum! Fa iza moa no nanome alalana an'lahy hisavasava tao amin'io efitra io ka? Tsy efa nanafatrafatra anareo aho tsy hikitikitika na hisavasava tao? Manontany an'ise aho. Tsy ianao izao no mametraka fanontaniana fa za e! Aiza no nasianao ny ray aman-dreniko? Aiza? Fa ray aman-drenin'ise iza aloha e, an? Hitanareo amin'izany? Efa be loatra mantsy ireo olona novonoiny ka tsy fantany intsony hoe iza tamin'ireny izany. Ireo fatin'olona roa mbola tsy maina tao amin'ny tranom-patinao e! Ary efa nafindranao toerana, aiza? Moramora aloha e! Aza mbola misahamboaravoara be ohatr'izao aloha isika. Azo alamina avokoa ange izany zavatra rehetra izany e! Ny amin'izay vitako rehetra aloha dia ifonako aminareo izany e! Dada, fa marina ve izany aloha e? Ifonako re anako, tena ifonako. Andray! Tena mahatsiravina ahy ianao. Tena mifona aminao aho anaka, mifona aho e. Mandidy anao aho hilaza izay zavatra rehetra nafeninao hatrizay. Hum, koa raha izany moa no hampitony an'ity tantara ity, tsy maninona e! Betsaka tokoa ireo fatin'olona nijanona tato fotsiny, ary nijanona tany amin'ny tranom-paty tany koa fa tsy nisy naka. Dia tsy fantatro izay havany na noheverin'ny olona efa nanary tena koa angamba e. Ka nitsiry avy hatramin'izany ny hevi-dratsiko. Dia nisy dokotera mpitsabo namako izay nahita vazaha avy any an-dafy izay an, izay no nahita lalana amin'ny fanondranana taolam-paty. Ka tapaka avy amin'izany ny hevitro fa dia amainina ireny ka dia avadika ho amin'izany koa ny taolany ka dia natoboko tao amin'io efitrano io izany mandra-pahamainany. Izay no fotoana nanajanonana an'ireny faty ireny tao amin'io efitra io ka rehefa maina soamatsara izany dia aondrana ny taolany dia toy izany hatrany hatrany, hatrany hatrany. Andray kosa dokotera, dia inona no ifandraisan'izany amin'ny ray aman-drenin'i Hery? Ka azafady ry Haja fa ny ray aman-drenin'i Hery ange ka tsy fantatro e! Ka re nolazainy fa tsy mbola maina teo ambony latabatra izany e! Ka ireny faty ireny dia Bertrand sy Razafindrafala ary Bertine mpiasa tato amintsika taloha ireny e! Fa angaha tsy efa nolazainao fa hoe lasa nody izy ireny vao sitrana nivoaka teny amin'ny hopitaly Ramatoa Albertine a? Efa tsy tana intsony ny ainy fa maty izy, marina ve izany e? Ary ny reniko, inona ny antony e? Ka fantatra mantsy fa hoe tsy manan-kavana izy mivady ireo ka dia novonoin'ilay dokotera namako ihany. Entan'i Setsazo izany, lavitra be ny fanadihadiantsika eto ka tamin'izay fotoana izay ihany koa mantsy dia tsy nisy ny afera fa saika tsy misy saika tsy misy faty mahazo mijanona intsony any amin'ny hopitaly e. Tena mahatsiravina izany ka. Dia toy izany nambarako anareo izany re ny marina e, ka. Tsy vanona ianao e. Fa inona loatra ry dada no dia nanesika anao hanao an'izany a? Ee, nentin'ny fitiavan-kely re ka dia nanao ny tsy fanao e, hany ka tsy nitandro izay hiafarako akory aho. Ka mbola tsy voavalinao hatramin'izao nge hoe aiza no nasianao ny fatin'ireo ray aman-dreniko e, an? Ka izao ry Hery a, ny amin'izay an, dia miniana eto anatrehanao aho fa tsy misy fantatro ny amin'izany. Efa elaela ihany aho mantsy no tsy niditra tao amin'io efitrano io nge e. Eh, zany ve? Marina izany e. Ary na ise niditra tao aza angamba mahafantatra fa mihitsoka ny fanalahidy tao. Efa rafesina izany satria efa ela tsy nivoha e. Eny e, marina tokoa izany. Ka raha izany, ary andraso fa izay vao azoko. Fa ahoana ry Hery? Ao ihany izy ireo raha izany fa isika no tsy nahita an'izany e. Fa ao ihany ahoana ry se a? Tsika se teo tsy nahita an'izany fa faty efa vovoka avokoa ny tao. I Haja, fa nga koa ianao efa tany ka nahita an'izany e? Eny e. Tsy fantatrareo izany fa tsiambaratelo avy any amin'ny faritra misy anay any e. Eto aloha dia mifona aminao aloha ry Haja. Dry, fa inona moa no tokony hifonan'i se amiko e? Izany hoe tamin'ireo loza izay nahazo anao e. I dokotera mantsy izao no kendren'izy ireo vonoina nefa sarotra ihany izany noho i dokotera tsy mino ny fisiany ka dia tany amin'ny se izany no nifatratra ny rihitra. Soa fa fantatra dia mialoha izany fa raha tsy izany dia tsy namelan'izy ireo ianao. Fa, fa, fa inona izany e? Fa, ndry, fa atao polisy e! Fa, fa iza ianareo no niantso polisy teo ka? Ka tsy zaranao aza ve ny fonja miandry anao e? Ka efa nifona taminareo nge ahy e! Nahoana no dia aletika roa ohatr'izao izany e? Tsy maninona izany ry dada raha izany ny hahavoafafa ny heloka vitanao ah. Fantatrao fa tsy nety ny nataonao. Eny ary e, tsy maninona izany fa vonona aho. Fa ny amin'io efitrano io ambany io kosa dia hanafarako anareo mba diovy tsara. Dia omeo endrika vaovao hiratan'ny masoandro io efitrano io. Voleo varavarankely hidiran'ny rivotra sy ny masoandro mba tsy hananany endrika maizimaizina toy ny tanim-paty intsony e. Nifarana teo ary ilay tantara nosoratan'i Sedera Nantenaina Rabearinala. Tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Efitra Fahafa. Ireo nanome aina ny tantara, Vantsoa, niaraka tamin'i Faly sy Rakoto ary Sinez. Tovo Razanamamonjy no nandray feo, Anjariliva no nanatontosa.